La 4G Batelma vous présente Ni Vavo. Labelcom, impression. Labelcom, la référence en impression numérique. Manulchano, Ni Vavo. Labelcom, la référence en impression numérique. Arofnat, miaraka amin'ny boky magique ny Blue Line TV, manolatra anao ny fampalalamba vao. Safidy tsara indrindra. Nizotra araka ny tokony ho izy ny fanadinana CPE ho an'ny fiombe-panadinana LMA na teo aza ny ireo olana samihafa. Mitotaly 7 kosa ireo mpiasam-panjakana tsy tonga nanatanteraka ny asany tamin'io fiombe-panadinana io. Andro sisa ny saina dia hanomboka ny fampielezan-kevitra saingy mbola tsy mitsanga ny ANRCM. Manoloan'izany dia efa mivonona nanatanteraka vonjomaika ny andraikitra ankinina amin'ny ANRCM ny CENI. Taoriny fanambarany ataony antoko malagasy miara-miainga omaly nanamafy ny fahavononany anoana ny Andro Rajoelina ihany koa ireo mpikambana MMM any amin'ny faritra. Eo fanadinana mahakasika ny famonosan-damba sy ny famadihana indray no entina aminao anatin'ny fampalalam-baovao androany. Na tsy pirin'izay moa izay hitanao amin'ny tapany faharovam-baovao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, nijerany maraina teo ny tetezana lehibe teo akaikin'ny Gênes tany Italia. Olona 30 namoneny vokatra izany taremarika izay ahina hitombo raha ny nambarany miditry ny fitaterana any an-toerana. Ny andindin'ireo avy hatrany ary. Amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny Cool TV izao dia faly miaraba anareo mpanaraka tsy tapaka ny vaovao izahay manasana ireny koa anaraka izany hatramin'ny farany. Tontolo ny fampianarana avy hatrany no anombotsika ny vaovao dia nizotra araka ny tokony ho izy ny fanadinana mpanjakana CPE ho an'ny fiombe-panadinana LMA na dia teo azy ireo olana samihafa. Mitotaly 7 kosa ireo mpiasam-panjakana tsy tonga nanatanteraka ny asany androany tamin'ny fiombe-toerana fanadinana eo. Mampiona Rakotoarson. Ny taranja opération, problème, connaissance usuelle, tantara sy fanabeazana ary fampivelarana amin'ny maha-olo-mendrika. Ireo ny taranja ny santarana ny tapany maraina tamin'ity fanadinana CPE 24 izay natao 30 minitra farafahakeliny isaky ny taranja iray. Ny taranja connaissance usuelle ny tena nampanano sarotra rehefa nanontaniana ireo mpiadina. Sarotra dia misy moa. Le sarotra ohatrohatry ny ahoana le sarotra? Le zavatra mbola tsy mahita Fa amin'inona ny nisy an'izany? Matiera inona? Le opération sy problème mora ihany fa tena tsy natao ampianarina ve sa ahoana? misy sasany natao ihany fa sasany tsy natao. Vory olona tanteraka ny tety ivelan'ny tokotany-tsekoly. Ray aman-dreny, fianakaviana Tsindrindaona, tonga nanohana sy nakaherin'ny zanany hiatrika fanadinana CPE. Faly izay ray aman-dreny ka zay efa nitaintaina be mihitsy teo. Eo vita sa tsy vita zao izy zao dia faly fa miandry reto fotsiny zao zay amin'izao. Zay aloha izany faly hoe misy le CPE aby zatany le mihitsy tsy tiako izany le hoe za tsy mitondra tokoa fa tokony hoe mba vita izany le fanadina zay vao nanao amin'ny antsika ohatra hoe hanao andreny fa tsy hoe miezakana foana le CPE izany hoe tanjona. Misy kosa ireo ray aman-dreny tonga noho ny tebiteby ny amin'ny taotry ny mety tsy fahataterany ny fanadinana CPE iny manoloana ny toe-javanisy teto amin'ny firenena tamin'ity sehatra ny fampianarana ity. Satria na eny zay hoe hono le izy hoe isy anakorotana hono dia alohanay miandreto izay tantena ny an-trano. Efa nisy hoe ny tompon'andraikitra ny fepetra ny raisina mialoha nisy roana ny mety ho sakatsakana amin'ity fanadinam-panjakana ity. Ny mpiadina ato aminay zany raika amin'ny 20 sy 900 sy 1000. Dia ny mpianatra tsy tonga zany 920. Dia ny
Ny mpiambina indray zany ny surveillant 520 ny tsy tonga ary tao membre ny secrétaire anakefatra ny tsy tonga. Efa voalamina daholo moa zany satria efa nisy ireo niomana isolo toerana raha vao tsy tonga ilay tompo-toerana. Ny fipetra manokana moa zany dia efa niarahan'ny ministère ny draine ary ny Cisco izay iarahany miaraka amin'ireo mpitandro filaminana dia hitantsika raha ny eto amin'ny centre ny élément manokana moa zany zao dia hitantsika fa misy ireo mpitandro filaminana miara-miasa aminay dia milamina izy koa milamina araka tokony izy tsisy manakorotana fa dia hitantsika zao milamina tsara zao. Tahaka ny hita isan-taona betsaka ireo ray aman-dreny safidy ny janona tetỳ an-toerana ary nitondra ny sakafon'ireo mpiadina isoroana ny fivezivezena izay mety hiteraka fahatarana. Ny taranja malagasy, frantsay ary jeografia kosa no nanohizana ireo fanadinana ny tapany hariva. Amin'ny ankapobeny, nizotra am-pilaminana ny fanadinana CEPE tamin'ity taona ity. Ny alakamisy 24 ny volana aogositra no hanomboka ny fitsarana amin'ny fanadinana ho any eto Antananarivo renivohitra ary vinavinaina ivoaka ny herinandro ho avy izao ny valim-panadinana hoy ny teo anivon'ny Cisco. Izany amin'iny fa andro sisa no isaina dia hanomboka ny fampelezan-kevitra saingy mbola tsy nitsangana ny NRCM. Manoloana izany efa mivonona natateraka vonjo maika ny andraikitra ankinina amin'ny NRCM ny SCNI. Rarsona Yandry. Araka ny andininy fahatelo ao amin'ny lalàna ny fianserasera, ny fomba fiasan'ny ANRCM na Autorité de régulation des communications médiatisées dia voafaritry ny didim-panjakana tapaka ao anatin'ny filakevitry ny minisitra. Nisy ihany koa ny reserve naperaky ny fitsarana avy momba lalam-panondrenana amin'ny lalàna amin'ny fianserasera io, ny amin'ny tokony hametrahana ny fahaleovantena izay rafitra atsangana toy ny ANRCM izay. Hatramin'izao anefa mbola tsy nisy ny fandiniana io reserve natao amin'ny ACCU satria mbola tsy nandalo anteny era-pirenena izany. Nandiny 700 amin'ny lalàna fehezorolarana fa 24 tsipika ohatrotra varo momba fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka dia milaza fa raha mbola tsy tafatsangana io ANRCM io dia ny CENI no manatateraka vonjomaika ny andraikiny. Isan'ireo anjara andraikitra tokony raisin'ny ANRCM izay ho raisin'ny CENI izany ny fitsinjarana ny fempotoana itenenana na ny anehoan'ireo kandida ho filoham-pirenena hevitra amin'ny fahitalavim-panjakana. Raha tsy haivana ihany koa misy araka 40 ireo tokony handavitra ny ANRCM raha toka tafatsangana ihany izy ity. Misy ny avy amin'ny ministera ny tetipola, avy amin'ny sehatry ny serasera tsy miankina amin'ny fanjakana, avy amin'ny serasera miankina amin'ny fanjakana, avy amin'ny olavitry ny mparao gazety ary avy amin'ny conseil supérieur de la magistrature. Hatreto zany dia efa azo ambara fa efa misy ny vahaolana amin'izay fitsinjaram-pitenenana sy mifanehoan-kevitra eo anivony fahitalavim-panjakana izay na dia mbola tsy nitsangana ary ity ANRCM ity. Herinandro katroka androany dia tapitra ny fotoana ametrahana ny taratasy firotsaha kofidiana ho filoham-pirenena enivon'ny HCC. Aorianan'ny fanambarana ofisialy ny anaran'ireo kandida afaka mirotsaka izay ao ataon'ny HCC dia itoy amin'ny atsapaka izay laharana isaloran'ireo kandida ny CENI. Michela Renardzon. Mahana herinandro ireo ilatsaka ho filohan'ny pirenena amin'ny fifidianana ny 7 novambra izao, hametrahana ny antota taratasy ny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Ny 20 aogositra ho avy izao no fehim-potoana farany. Miisa 10 ireo efa nametraka izany hatramin'ity androany ity. Andry Rajoelina filohan'ny tetezamita teo aloha, Jean Ravelonarivo avy amin'ny antokom-bahoaka, Pasteur Mayol antoko GFFM, Fanny Rerinaivo antoko Zama, Jules Etienne antoko Mafy, Zafy Maleo Rasolofon-Drasolo Dama avy amin'ny mananjary vahoaka ary Paul Rabary avy amin'ny antoko Miasa. Nametraka ny taratasy firotsahana ho filohan'ny pirenena kosa Sara Rabearso avy amin'ny antoko PLD androany, Norbert Andriamorasata avy amin'ny antoko UDECMA ary Jean-Jacques Ratietson avy amin'ny FMI Malagasy. Aorian'ny 20 aogositra nambaran'ny HCC amin'ny fomba ofisialy ny anaran'ireo kandida afaka mirotsaka dia itoy amin'ny atsapaka izay ho laharana isaloran'ireo kandida ny CENI. Zavatra efa holazainay eto anivon'ny CENI mialoha tsara ho fantatry ireo izay ilatsaka ho fidiana dia ny ampitson'ny famoahana fomba ofisialy ny listre ny kandida ilatsaka ho fidiana dia efa tokony ho fantatra ny anaran'ireo solotena n'ireo kandida izay ho mpikambana
atao anatin'ny voamieram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Ny ankoatran'izay dia ho tanterahana ihany koa ny ho fanaovana antsapaka ampahabe maso ahafantarana ny numéro na ny laharana izay hoentin'ireo kandida ireo any amin'ny taratasy-datsaba-tokana sy eny anivon'ny toerana izay hametrahana ny petadrindrina amin'ny fampelezan-kevitra. Herinandro katrika amin'ity andro androany ity dia hifarina izay efa metrahana ny antota-taratasyn'ireo kandida maniry ho isan'ireo kandida amin'ny fifidianana filohan'ny pirenena izay ho tonosaina amin'ny volana novambra ho avy izao. Amin'ny alahady 20 ny volana aogositra, fehimpotoana farany, hanambarany HCC amin'ny fomba ofisialy ny anaran'ireo tena ho kandida raikitra na feno ny fepetra araka ny lalàna velona amin'ny feny fifidianana, voafantatry ny vahoaka malagasy izay kandida hifaninana amin'ny fifidianana filohan'ny pirenena io. Taorina ny fanambarana nataon'ny antoko malagasy miara-miainga omaly namafy ny fahavononany anoana ny Andro Rajoelina ihany koa ireo mpikambana MMM any amin'ny faritra Gaizan Andriatsilavo. Nanao fanambarana amin'ny fanohanana ny filoha Andry Rajoelina ny antoko politika MMM ao amin'ny distrikany Mananjary. Vondrona sy fikambanana maro samihafa no niara-ny farimbona tamin'ny MMM tamin'izao fanambarana izao. Ny fidinana ifotony nataon'ny antoko politika niara-nandinika tamin'ny fokon'olona ny nanamafy orona izao fanambarana izao, ka tsy mpanao politika nanao fanambarana ihany ny tompon-kevitra sy niara-rombonantoka fa ny vahoaka mpifidy resy lahatra amin'izay olona afaka mitondra vahaolana ho an'ny fampandrosoana ny distrikany Mananjary. Manaza ny fanapahan-kevitry ny bureau foibe sy ny bureau politika malagasy miara-miainga izahay ary miainga amin'ny fanapahan-kevitry ny vahoaka eny fotony ary sika sendrasendra nanaovana an'izao fanambarana izao fa etaetam-bahoaka no nentina eto androany. Tonga eto Mananjary moa zany tenanay nasaina manokana nanatrika ny fanambarana nataon'ny MMM sy ireo association marobe fikambanana marobe vonona hanohana ny filoha Andry Rajoelina amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika ho avy izao. Ka vavolombelona zany fahatongavana eto ny amin'ny fanambarana nataon'ireto olona marobe reto izay tena resy lahatra tanteraka ny hanohana ny filoha Andry Rajoelina amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika ho avy izao. Ankoatra ny tao Mananjary, nanao fanambarana ihany koa ny tao Matsiatrambony. Ny malagasy miara-miainga dia ankohonana iray ao amin'ny Arbata. Noho ny dinika, ny fampiarana sy noho ireo volavolan-kevitra sy vina itoviazana hitondrana sy hanavotana ity firenena ity dia manao izao fanambarana izao ny malagasy miara-miainga eto Fianarantsoa fa hanohana sy hanome tolo-tanana ary fanampy amin'ny fandaniana n'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny 7 Novambra 2024 izao. Lehibe ny adidy amin'ny tanindrazana sy ny firenena fa indrindra ny fampiroboroboana ny antoko dia ny firahalahiana eto amin'ny malagasy miara-miainga nohery sy tanjaka hampandaniana ny filoha Andry Nirina Rajoelina. Natao teto Fianarantsoa anio 14 Aogositra 2024. Raha ny fanazavana, fiadiana amin'ny paikady maloto ataon'ny olon'ny fitondrana toy ny fanao mialoha mandritra ary aorian'ny fifidianana no imasona ka ametrahana paikady mifandraika amin'izany. Androany kosa no nametraka ny antota-taratasy firotsahako fidiana teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenan'ny Sara Rabearso. Araka ny fanazavany, isan'ny ataon'ny lahara-pahamehana ny fametrahana ny tan-tandalana sy ny ady amin'ny kolokolo teny an-toerana Mikael Romarla. Tafapetraka androany maraina teny anivon'ny HCC na ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ambohidany antota-taratasy sy filatsahako fidiana ho filoham-pirenena ny kandida Sara Rabearso. Manentana ny vehivavy rehetra ihany koa izy ny mba handray anjara amin'ny fifidianana. Manantena ary miandrandra fahendren'ny tsara ny HCC sy ny seniny tenako satria nafeno ara-dalàna ny fepetra afahana milatsaka ny tenako. Momba ny vina ekonomika ny antoko Parti Libéral Démocrate izay etrehako ny fifidianana dia manasa ny mpanao gazety ho avy amin'ny Forum économique international izay atao ny zoma fa 17 volana Aogositra any amin'ny CCI Vato.
raha ny vina politika dia izahay PLD anolotra ny atao hoe république parlementaire ary ny fanambarana rehetra manaraka dia ho ataonay ao anatin'ny dinidinika rehetra iarahana ifanetrehana amin'ny kandida hafa manainga ny malagasy rehetra hitodika aty amin'ny hoe fifidianana satria famindranam-pahefana io ary miandrandra ny malagasy rehetra indrindra fa isika vehivavy andray anjara mavitrika ao anatin'izany. Ny fifidianana ihany koa no lalina voalohany amin'ny fampandrosoana eo amin'ny firenena raha ny fanazavany hatrany. Ny pakady sy ny zavatra rehetra tokony mapetraka amin'ny firenena amiko dia tsy maintsy miainga amin'ny fifidianana. Izay no ahatanany maromaritra iraisana soa indrindra fa tsy ny hoe adiny manam-bola na ny adiny bevava na ny adiny manam-pahaizana fa ny vahoaka no tokony mameno fahefana. Fametrahana iviana koa fa ilaina ny ananantsika eritreritra lalina azahoana ny fahaleovantena ara-toekarena ary ny petrahan'ny fandraharana eo am-pelantanan'ny malagasy na ny fandraharana majinika na ny salatsalanya na ny vaventy. Mijoro amin'ny fahamarinana ny atoko PLD na ny Parti Libéral Démocrate na ihany koa ny paika silamina ho an'ny daholobe izay tarihany Rabiarso Sara. Raha tsy aivana ny faraka amin'ny 20 ny volana aogositra ho avy izao no ifarana ny fametrahan'ny antotan-taratasy filatsahako fidiana amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny ity taona 2024 ity. Mandidina fifidianana izay hatrany dia mila mivonina ny olom-pirenena rehetra amin'ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena raha nambarany KMF Knoe tamin'ity androany ity. Ilaina ihany koa ny fampianarana ny olom-pirenena aneo ny safidiny mba tsy anenenana. Michela Renarzona. Fanantenana pokato no ny fahadiso-tsafidy izay hatrany no ny ainan'ny vahoaka malagasy tamin'ny fifidianana teo aloha raha nambarany KMF Knoe androany. Amin'izao ankatoko ny fifidianana izao, ilaina ny fampianarana ny olom-pirenena mba tsy ho diso safidy. Ilaina ihany koa ny fahavononana entina miatrika izany. Hoe fampanantenana pokato moa dia fa maromaro ihany izany no efa fahitan'ny olona efa azo araha-maso kosa aloha izay fa fangalana ny hevitry ny olona izany hoe raha ianao no mpanolotsaina ny filoham-pirenena dia inona no prioritaire zavatra heverinao hoe 3 na 5 tokony lahara-pahamehana noho izany dia arakaraky n'iny tokony anarahan'le olona zany ny fampelezan-kevitra hoe mamaly le zavatra angatahany ve zay fampelezan-kevitra zay sa ahoana dia anazy koa ny manentana azy koa zany io olona io koa zany manentana ny manodidina azy mba anara-maso sy hijery izay fampanantenana zay. Volana vitsy mialohan'ny fifidianana isan'ireo tokony fantohan'ny mpifidy mitetika asa marina miantefa amin'ny fiainan'ny vahoaka. Nampatsiahivan'ny KMF Knoe androany fa nitetika asa iray entina handresen-dahatra no hiantoka ny hoavin'ny firenena mandritra ny 5 taona. Matety mpisanga manko ny fifidianana teo aloha voalohany indrindra zany dia le olona ohatran'ny voarebirebin'le zavatra omena fotsiny. Le zavatra omena zay tsy havita andro firy akory fa tsy zay zavatra tsy miantoka ny ho avy tanteraka. Tokony anaraka tsara izay zavatra programa nasan'ny ireo kandida ao satria io no miantoka ny ho aviko sy ny ho avin'ny fireneko satria ny ho avin'ny fireneko dia mipetraka ao anatin'izay safidy ataoko izay. Ary zay safidy ataoko izay tsy maintsy arahako ihany koa dia mivadika zavatra hafa na mandeha any amin'izay tsy alehany. Tompony andraikitra amin'ny safidy ny tsirairay ny olom-pirenena dia tokony hahatsapa voalohany ny dikan'izany safidy sy fandehanana mifidy izany. Mihamaro kosa ny ahany mpifidy manoloana ny tetika asa mpampandrosoana ny kandida samihafa izay rosaka hovidiana amin'ity fifidianana filoham-pirenena ity. Misy manoloana izany ny fampianarana ny olom-pirenena amin'ny safidiny teny anivon'ny UEP fanadimy antarandriana.
Olon-tsotra, fiarahamonim-pirenena, mpandalina politika sy ny maro hafa samy mametraka ny ahiainy manoloana ny fangaran'ny fifidianana ny hofinam-pirenena. Amin'ny alalan'ny fananana tetika sapam-pandrosoana na vinam-piarahamonina no entin'ny kandida andresen-dahatra ny olom-pirenena hifidy azy. Tsy mampatoky ny vahoaka nefa ny tsy fanatanterahany mpitondra ny fampanantenana ataony mandritra ny fampielezan-kevitra. Ahitana izany ohatra nisy tamin'ity fitondrany Rajaonarimampianina ity. Teo ny mikasika ny délestage izay nambarany ho afaka ao anatin'ny 3 volana. Teo ihany koa ny mikasika ny tsy fandriam-pahalemana izay tsy nitsahan-drongatra tato anatin'ny efa taona. Amin'ity fifidianana filoham-pirenena ity, ankoatra ny hetsika fanaraha-maso ataon'ny fiarahamonim-pirenena, nanantontosa fanadihadiana ihany koa ny teo anivon'ny IEP ahafahana mampitany programa pampandrosoan'ny kandida tsirairay. Ny zava-misy dia zao, le resaka fifampitondrana zany takin'ny olona eo. Zay zany eo anatin'ilay izy dia le mirindra sy milamina zany no tena tianao resahana. Lafiny anankitelo. Ny voalohany aloha ny ireo kandida dia mandray andraikitra ao anatin'izay ifampità zay. Ny faharoa isika olom-pirenena mba manana masotsivana. Zay ny faharoa. Fa ny fahatelo dia zao rehefa vita ny fifidianana dia le zavatra mipetraka ao io dia ho hitantsika rehefa mandroso amin'izay izay olom-boafidy eo. Zany hoe lasa monitoring canevas de suivi moa zany raha miteny vahiny lay site zany. Amin'ny alalan'ny tranokala araka izany ity fampitahana ity ary ivoaka mialohan'ny fafito ny volana novambro avy izao. Hatreto raha tsy ahivina, mbola vitsy tamin'ireo nilaza kandida sy ireo nanatra ny antota taratasy no nandrosony tetika sapam-pandrosoany. Isany nanao izany ohatra ny fohan-tetezamita teo aloha Andry Rajoelina amin'ny alalan'ny UEM. Tonga sondray eto amin'ny pejy natokana ho an'ny dokavarotra iverina eto ihany isika ijery mahakasika ny disatisa misy eny amin'ny tobi-antsonana fasan'ny karana. Eo ihany koa ny tontolon'ny kolotsaina momba ny famonosan-damba sy ny famadihana. Rehefa avy eo ary. Arifnat, miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraoty, fa amin'izao fotoana izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky mazika mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahana mialoha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, Safid que numéro 1 Malagasy. Love chocolate. Slim? Arthur, ça alors? Ça fait combien? 40 ans? C'est impossible, ça voudrait dire que je n'avais que 6 ans. Depuis quand tu manges de la glace? Oh, ça m'a gelé le cerveau. Attends, laisse ça à une professionnelle. Oh, ma tête. C'est un premier encart, alors mets une tenue sexy. Ou une tenue décontractée. Là, c'est trop décontracté. Bien sûr. Oh, salut, vous. Oh, j'adore les hommes qui apportent des fleurs.
Tout le monde se souvient de son premier baiser. Je vous raconte mon meilleur baiser. Qui est peut-être encore à venir. Je n'aurais jamais pensé revenir un jour ici. C'est aussi bien qu'avant. Peut-être même meilleur. Maman, il faut que tu sois un peu plus réaliste. Araka iny hitantsika teo iny le book club izay indray noronantsara rahantsika anio alina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao kosa indray dia nahafatesana olona misy 440 ny fifandonana tamin'ny reoponina avy amin'ny distrikan'ny Amboasary Atsimo sy reoponina avy amin'ny distrikan'ny Betroka omaly tontolon'ny andro. Resaka valifaty noho ny resaka alatrombo moa ny anton'izany fanampanazavana sy tiany mpanao gazety any an-toerana. Tsy azo latsina hoe adi-poky ihany izy fa ady ny fanaovana samy malaso izany ka malaso avy aty ambany no mampiraka no nandeha nanasika tany amin'ny Andiry io Andiry io dia fizaran'ny faritra fizaran'ny Amboasary distrikan'ny Amboasary sy ny distrikan'ny Betroka ao amin'io Andiry io zany dia ala be mihitsy izy io izay fanafenan'ireo malaso ireo omby izay azony dia nanasika tany iray izany hoe malaso no nandeha nanasika malaso tany amin'io Andiry io dia azony zareo ny omby tamin'izay fotoana izay dia lasa netiny nakaty Amboasary nakaty amin'ny tanànany aty zany ka dia ny ohatra daholo ireo malaso efa ho 300 no nivoaka avy any Andiry andeha hisambotra an'izay ombiny izay ary dia nangataka alalana mihitsy moa zany ahafahan'izy ireo miditra aty amin'ny faritra Amboasary aty dia rehefa nahazo an'izany alalana izany dia nalain'izy ireo ny ombiny ary novonoiny ihany koa izay tratrany tamin'ireto nanafika azy ireto ka dia misy 440 no maty tamin'izany na tonga le izy hoe adi-poko satria avy amin'ny foko atandoha ireto nanafika reto ary ny bara kosa no ambony ao Andiry ao farany tena izy zany tsy adi-poko le izy fa fifanafiana samy malaso no zavatra mitsangaka nahatonga izao fahafatesana izao. Famarotana tanindrazana amin'ny vahiny ny fametrahana ny ZES tapaka nandritra ny fanapa-kevitra navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana araka ny nambaran'ny solomamoaka malagasy miara-miainga nanamafy izany ihany koa ny avy ao anivon'ny Emergence Madagasikara. Yves Richard. Famarotana tanindrazana ho an'ny vahiny aloza mitatao amin'ny Madagasikara sy ny taranaka faramandimby ny fametrahana ny ZES na ny faritra raha-toekarena manokana tapaka tamin'ny fanapa-kevitra larana faharoa amby roapolo ACC Tsipika D3 navoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny faraika 12 Aogositra lasa teo. Tsy azohan'ny malagasy tombony ary manilika ireo mpandraharaha malagasy ny fampanofana tany 30 taona azo avoazana amin'ny vahiny raha ny fanazavana ny solombam-bahoaka malagasy miara-miainga. ZES dia zone économique spéciale izay isan'ny lalàna na be resaka teto firenena ary isan'ny nitoerinay solombam-bahoaka indrindrandrindra ny vahoaka malagasy. Isan'ny lalàna no lanina tamin'ny amboletra niaraka tamin'ny lalam-pifidianana tao amin'ny antenimieram-pirenena. Gaga izay androany fa namoaka didiny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana milaza azy ho fanaraka amin'ny lalam-panorenana. Fivarotan-tanindrazana mamofopofona kolikoly indrindrandrindra no lanina tamin'ny amboletra sy amin'ny fandiniana no lanina tamin'ny kolikoly. Nanamafy ny mahaloza mitatao sy famarotana tanindrazana ho an'ny vahiny ny faritra raha-toekarena manokana ihany koa ny Emergence Madagasikara efatra amin'ny elany nanoeran'izy ireo ity lalàna izay nolanina amboletra ity raha ny fanazavana trany nambarany Emergence Madagasikara ihany koa androany fa tsy mifanaraka amin'ny fifanarahana momba ny ZES mipetraka any amin'ireo tamin'ny mandroso ity fifanarahana petraka eto Madagasikara ity. Loza mitatao ny fampanofana ny tany 30 taona zavozina toy izao ataon'ny fanjakana ankehitriny izao satria amin'ny fomba ahoana no ahafahan'ilay malagasy andeha hiditra ao anatin'izany zone économique spéciale zany raha ohatra ka vahiny no développeur amin'le hoe resaka voalohany dia fanjakana développeur fa amin'ity lalàna ity dia ny vahiny no développeur fanjakana eto développeur amin'le fomba fijeriny Emergence fa afaka miara-miombonatoka amin'ny vahiny misokatra amin'izao tontolo izao fa tomponatoka foana ny fanjakana sy ny malagasy. Mampametra-panontaniana ny antony nanikeny ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ity lalàna momba ny ZES ity raha ny fanazavana
tsy hahafahan'ny fanjakana mandray an-tanana manontolo ny fitantanana ilalàn'ity ho sarotra ny fahafahan'ny Madagasikara mamerina sy mahazo ireo faritra voajary novatsihany vahiny vola sy fototra afitrasa ao anatin'izay 30 taona izay noho izany. Lafo-mavao hafa kosa indray dia manodidina ny 70 tapitrisa dolara ny vola mety ho azon'ny Madagasikara raha toka azo tsapahitanana ny fiarovana ny tontolo iainana. Ny fandrefesana ny ala misy eto amintsika moa no ahafahana mahafantatra io ezaka natao io. Araka izany no afamafisina ny manokana moa ny ireo teknisiana andray an-tanana ny fanisana izay ary nitolorana fitaovana ihany koa. Gaetan Andriatsila. Mila fanavaozana ny fahafantarana ny ala sy ny faritra misy ala eto Madagasikara. Antony, misy ary mitombo isa-taona ny fanambana ny ala izay ampiasain'ny olombelona amin'ny lafin-javatra maro. Araka izany, isy ny fanisana sy ny fandrefesana ireo karazan'ala misy eto amintsika izay atao amin'ny alalan'ny fiara-miasa amin'ny USFS na ny US Forest Service ao amin'ny USAID sy ny ministera ny tontolo iainana eny Nanisana. Izy io moa zany atao anaty ministera misy ny inventaire forestier national ho atao any amin'ny forêt alamando, alamaina, alaongo ary ny ala misy tilo. Dia ity fiara-miasa tamin'ny USAID ity zany dia manampy ny ministère ny environnement, écologie et forêt anao an'izay inventaire na fandrefesana ala any amin'ny forêt ny mangrove zay. Tanjona raha ny fananjavana ny azona ny fatran'ny carbone eto amintsika ka mety azona hatrany amin'ny 70 tapitrisa dolara raha misy ny ezaka natao amin'ny fiarovana ny ala. Tombony amintsika araka izany io fandrefesana ny ala io ary koa nampy antsika hiaro ny tontolo iainana indrindra ny alaongo. Ny inventaire forestier izay ho ataon'ny ministera ny tontolo iainana dia anampy antsika hamantatra hoe manahoana ny potentiel ny mangrovetsika eto Madagasikara amin'ny resaka stockage na carbone na io any amin'ny ambony izany hoe biomasse aérienne na io anaty tany. Dia izay rehetra izay dia azontsika ampiasaina hiarovana ny ala ary ametraka ny projet RED plus ho an'ny karazan'alana mangrove. Ahafahana manantanteraka izany ary koa namafisana ny traikefa efa nisy ny fiofanana natao niaraka tamin'ireo teknisianina sy ireo mpiara-mombo nantoka ny volana jiona lasa teo. Ankoatr'izay, nisy ihany koa ny falorana fitaovana manara-penitra sy manaraka ny toetrandro avy amin'ny mpiara-mombo nantoka, fitaovana izay natolotra tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny BNC RED plus eny Nanisana. Tontolon'ny fitaterana kosa indray dia miandro mitady eo amin'ny komity miara-mitantana ny tompo-piantsonana fahasankarana sy ireo vondrona ny mpandraharaha sy mpanjifa eny an-toerana amin'izao fotoana izao. Laza ireo mpandraharaha fa tsy keny izy ireo hatramin'ny farany famindrana azy ireo eny amin'ny tompo-piantsonana Ambohimanambola. Yves Richard. Miandro mitady eo amin'ny KMMTF na ny komity miara-mitantana ny tompo-piantsonana fahasankarana sy ny vondrona mpandraharaha sy mpanjifa eny an-toerana amin'izao fotoana mahakasika ny fifindrana eny amin'ny gara fisandratana Ambohimanambola. Nahitsy androany ny fanambarany ny vondrona mpandraharaha eto amin'ny fahasankarana. Laza fa tsy eken'izy ireo hatramin'ny farany ny fifindrana eny amin'ny tompo-piantsonana Ambohimanambola. Isaoranay ny famafazana ny fisaratsarana teto amin'ity toerana ity fa ankehitriny ny arany vondrona daholo izahay ary mbola niteraka firaisan-tsaina sy firaisan-kina ho an'ny olona mampiasa nyity toerana ity izao fanatsarana taona izao. Lesona ho anay rehetrarehetra hoe tsara ny mivondrona fa izahay dia tsy hialeto, tsy hifindry izahay. Etsy ankilany, laza ny filohan'ny KMMTF fa mbola tsy nisy hatreto baikinidina milaza ny fifindrana eny amin'ny tompo-piantsonana Ambohimanambola. Ny fanatsarana ny rafitra sy ny lamy misorohana ny gabraraka sy ny goragora teo amin'ny fitantanana ny tompo-piantsonana no tsy maintsy atao laharam-pamena ka misokatra amin'ny fifampiresahana mahakasika izany ny KMMTF. Tsy mbola misy angamba ny teny midina izay tonga teto aminay mikasika amin'izay fifindrana eny Ambohimanambola izay. Raha misy angamba izany dia ao anatin'ny fifampiresahana raha atao hoe raha misy fisian'izay fifindrana izay fa ny misy anay aloha hatreto dia hoe gabraraka teto amin'ny fahasankarana dia tongeto izahay handamina misy fandaminana vaovao eto, misy rafitra vaovao izay napetraka miaraka amin'ny mpandraharaha rehetra izay eto amin'ny fahasankarana ampandrosoana handaminana izay tompo-piantsonana eto amin'ny fahasankarana izay. Ho fanohizana izay fanoherana ny fifindrana eny Ambohimanambola izay,
mandeha amin'izao fotoana ny fanatsarana ny tompom-piantsona ny fahasankarana. Volan'ny mpandrahara sy famatsim-bola avy amin'ireo mpiara-mombon'antoka eto an-toerana no nanaovana ny asa raha ny fanazavana. Fanontaniana mipetraka ny hoe izy indray no ambadika ity fanatsarana goavana eto amin'ny fahasankarana ity. Tontolon'ny kolontsaina dia mahakasika ny famonosan-damba sy ny famadihana no entina aminao anatin'ity fanadidina manaraka ity. Ny atsipirian'izay moa izay entin'i Mikael Moala. Mifangaro ny fahazahoan'ny olona tsirairay ny tena hoe famadihana sy ny famonosan-damba. Toy izao ny fanazavan'ny mpandalany maha-malagasy raha ny famadihana no resahana. Maty ilay olona iray ka alevina nirotra. Aty aoriana dia findra amin'ny fasandrazany ka izay nolazaina hoe famadihana raha ny fanazavana trany. Ny famadihana dia diso mihitsy ny fiheveran'ny ankamaroan'ny olona azy ankehitriny. Ny famadihana ny tena izy dia izao. Ny atao hoe famadihana dia famondrana taolam-balon'ny maty ho amin'ny fasandrazany. Izay ny tena famadihana. Ka le avadika tsy hoe avadibadika akory le maty fa avadika taorana. Ohatra hoe tsika isanao zao raha miresaka eto ka misy olona anao zavatra ato amin'ity efitrano ity dia miteny amintsika izy. Anao zavatra ato amin'ity trano ity ny olona fa mivadihatra amin'ny trano anankiray atsy ianareo. Mivadika makao amin'ilay taorana anankiray. Izay midika amin'ilay faty avadika. Taona maro aty aorian'ny fandevenana simba ny lamba namonosana ny razana na izany efa taona na 7 taona aty aoriana dia izay indray no atao hoe famonosan-damba. Misy ny olona sasany fantatra fa hoe efa tokony soloina izay ny lamban'le razana ao pasanao. Afaka 5 taona, 9 taona, 7 taona eo izany hoe mandeha isa-tsy-ankasa manko aloha le taona. 5 taona, 3 taona, 7 taona, ohatran'izany no fanao. Dia hoe efa simba izay le lamba. Ka aleo soloina lamba vaovao. Dia sokafana ny fasana dia soloina lamba vaovao. Famonosan-damba ny razana no ilazana an'indra fa tsy famadihana akory. Miaraka amin'izay ny fanararaotana ho an'ny fianakaviana hafa. Izany hoe manararaotra ny sokafan'ny fasana amin'ny famonosan-damba. Efa vitsy anefa ireo manao izany famonosan-damba izany amin'izao fotoana izao noho ny rotorotom-piainana sy ny asa manandraikitra isan'andro raha ny fanazavana trany. Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray taranja tennis ny vokatry ny fiodinana voalohany amin'ny Masters sy ny Sinati izay nitotosaina omaly no entina aminao anatin'ity fanadidina manaraka ity. Miantarandriana eo. Nitotosaina omaly tany Etazonia ny fiodinana voalohany amin'ny Masters sy Sinati taranja tennis. Raha ireo vokatra omaly nandresany Michael Moy Leonardo Mayer tamin'ny setarono iray. Jeremy Chardy kosa no naresy raha ny fanandrina tamin'ny Fernando Verdasco tamin'ny setarono aotra. Laviny Peter Gojovic ankilany Luau Souza tamin'ny setarono aotra. Setarono aotra ihany koa no nandresany Bradley Clon any Maximilian Marterer. Lucas Pouy no nandresy raha ny fanandrina ny Andy Murray tamin'ny setarono iray. Rono aotra no azony Kei Nishikori izay ny fanandrina tamin'ny André Rublev. Laviny Pablo Carreno tamin'ny setarono iray i Richard Gasquet. Ho an'ny Benoît Paire rono aotra ny seta nandreseny any David Ferrer. Nandresy any John Isner tamin'ny setarono iray nandritra ny lalao omaly ihany koa i Sam Querrey. Resy Frantsa Tiafoera ny fanandrina any Denis Shapovalov ary farany Kel Edmond no naresy any Mackenzie tamin'ny setarono aotra. Nitoy tamin'ity androany ity ny fanitsanana amin'ity Master Cincinnati ity. Izay mifaty maresaka iraisam-pirenena dia nianjera ny maraina teo ny tetezana lehibe teo akaikin'ny Gênes tany Italia. Olona 30 no namony ainy vokatra izany taremarika izay ina hitombo raha nambarany minisitra fitaterana any an-toerana fanadina. Niotsaka ny ilan'ny tetezany Morandi any Italia tamin'ity androany ity tokony ho tamin'ny 12 ratoandro ora tany an-toerana araka ny fanambarana nataony sampana mpamonjy vola italiana. Vokany 30 farafakely no namony ainy ary maro ireo naratra mafy araka ny tatitra azo teo anivon'ny ministerany atitany any an-toerana.
ireo taremarika ireo izay mety mbola hitombo raha ny adirin'ny fahavoazana ho iatrany ny fanazavana. Ankoatra ireo izay teo ambonin'ny tetezana nampitombo ny fahavoazana sy ireo olona niarambona ny fianjeran'ireo beton sy vy teo amin'ilay tetezana teo ambony ny trano fonenana sy fiarandalamby ary arabe. Raha ny tantara ny taona 1970 no namboarina ity viaduct autoroutier ity izay mirefy 2,20 sy 10 metatra ary manana avo 5 metatra miala amin'ny tany. Efa nisy ny fanavaozana nataony tompon'andraikitra ny taona 1970 sy 2000 saingy izao nitranga izao ny loza. Misokatra ny fanadihadiana ny amin'ny mety ho nahatonga izany. Dia izay mamanana vaovao tamin'ity alina ity. Saorina ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Saorina ihany koa ianao safidy ny Cool TV tamin'ity alina ity. Soa fa tsara daholo tompoko. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Labelcom narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.